article Fanirisoa Ernaivo. Lalàna misy ratsy ka za mahita fa ratsy io lalàna io satria hampiady amin'ny Malagasy eto Angambany sady amiko le izy adevitra diso faux débat hoy ny teny vahiny. Ny président Rajoelina zany tiana ro atakena amin'ny fanagnany double nationalité io, ny gasy rehetra jiaby tsy manana double nationalité koa zay ouvert nationalité koa Malagasy ro. Ireto avy ireo olona mandrafitra ny gouvernement tany Andry Rajoelina ny zaka zopinina vahiny. Article 42 zay resany isan'andro dia article efa nilaozan'ny toe-trandro. Efa tsy mifanaraka amin'ny vanim-potoana iainantsika izao zany. Aiza ve raha vao mangataka nationalité hafa ny Malagasy dia azo sokajiana hoe tsy Malagasy tsony, miala ny maha-Malagasy azy. Nivoaka tamin'ny fahanginany ireo Malagasy zay monina nampitan-dranomasina, indrindra fa ireo zay monina any Frantsa. Naneho-neviny manokana i Monsieur Babou. Ny amin'ny manokana dia io article 42 io dia article efa nilaozan'ny toe-trandro, efa tsy mifanaraka amin'izao vanim-potoana 2023 izao. Io mikasika code de nationalité article 42 io, izy io aminakao article efa nilaozan'ny toe-trandro izy io. Efa tsy mifanaraka amin'ny vanim-potoana iainantsika zao io. Zany hoe tokony ivozina zay, tokony ivogna na hoe atao réforme izy io fa tegna tsy fanaraka amin'ny vanim-potoana iainantsika zao. Satria hitantsika etsika jiaby zegny io article 42 misoratra hoe very tanteraka ny zom-pirenena Malagasy anao koa zany hoe majeur nangataka zom-pirenena vahiny anao izy nahazo nagnano naturalisation zay. Very tanteraka zom-pirenena Malagasy anao. Miara-dalana amin'ny rehefa voalaza teo i Monsieur Soali manohana ny fitondrany Andry Rajoelina. Ny amin'ny manokana dia tonga dia mivantana. Io lalàna article 42 dia azo sokajiana lalàna ratsy ary tokony mila fanavozana. Fanjakana Malagasy dia tokony hiditra amin'ny atao hoe concept moratoire mba hitsinjovana zay conséquences ateraky io lalàna io. Fanavakavana nefa nampiarina lalàna misy ratsy ka za mahita fa ratsy io lalàna io satria hampiady amin'ny Malagasy eto ohatran'ny karazana loi discriminatoire ihany fahitako azy dia mangataka fampiatonana amin'ny alalan'izay concept moratoire izay. Ministry serasera Lalatina Rakotondrazafy ny nazy ihany koa dia tonga dia mivantana. Io fanahasokadinana mahakasika ny lalàna article 42 dia azo eritreretina hoe faux débat, tsy tokony hiadian-kevitra io fa tsy mampandroso. Amiko le izy adevitra diso faux débat hoy ny teny vahiny. Tsy tokony hovaina farak'izay aingana tsy misy atakandro io article 42 io satria azo eritreretina hoe sakana anankiray amin'ny fampandrosonan'ny Madagascar io. Ohatra anankiray tokony alain'ny Madagascar tahaka dia ny firenena Frantsay araka ny nambaran'ny Monsieur Babou. I Frantsay dia efa nanana article lalàna mitovitovy amin'io article 42 io. Fa ny zareo no hovaina satria azo eritreretina hoe sakana ampandrosona ny firenena Frantsay io. Na la France taloha fa misy article ohatra ny antsika io. Misy article mitovy amintsika io la France taloha, mitovy amin'ny article 42 io hoe anao koa zany français mizaka zom-pirenena français tsy mahazo mangataka zom-pirenena vahiny. Zay zegny article agnatin'ny code de nationalité ny français fa hela tagny. À partir de 1960 hitandreo fa le zavatra tsy aminazy. Tsy mampivoatra ny fagnandreo zegny nataondreo réforme ny code de nationalité ndreo amin'ny article le mitovy amin'ny article 42 français io afaka mizaka double nationalité na triple na firy nationalité tianao zakaina koa anagnanao possibilité magnano demande izy tsisy problème illimité. Fanintsika fanehoan-kevitry Monsieur Babou sy Monsieur Soali dia saika mitovitovy ihany. Imagineo ange raha ohatra ka ampiarina io article 42 io
tsy filom-pirenena iriragny no tratra eo fa betsaka ny malagasy izay mizaka zao pirenena vahiny indrindrandrindra fa mipetraka ao Frantsa sy eto Madagascar. Ny zavatra mahavariana mahakasika ty affaire ty dia tsy fantatry malagasy fa ny olona zay mandrafitra ny gouvernementany Andriamatoa Andry Rajoelina mizaka zao pirenena vahiny daholo ny ankabetsany dia mizaka zao pirenena frantsay. Ohatra anatin'izany dia Andriamatoa mambahoaka filoha Andry Rajoelina mizaka zao pirenena frantsay izy araka ny nahafantarany maro azy. Faharoa amin'izany patrickrajoelina mpanolontsaina vaovao ary tsy mahafeteny gasy koa izy io araka hitantsika eo amin'ny sary io dia mitazona boky lala sinoro. Efa notendrena ministry ny raharaham-bahiny izy teo aloha ary zao izy lasa mpanolontsaina ny Andriamatoa filoha Andry Rajoelina. Ohatra fahatelo anatin'izany i RANJATOELINA Rolland taleny kabonitra ny filoham-pirenena vaovao izy saingy nisafidy ny tsy ampiasa ny anaran'ny vadiny rehefa voatendry teo amin'ny andraikiny izy. Ny ohatra fahaefatra ankoatr'izay dia bareaMadagascar Rinah taleny kabonitra ny filoham-pirenena teo aloha izy ary manambady vahiny ihany koa. Ary ohatra ankoatr'izay koa i Fihevitr'olombelona ministry ny raharaham-bahiny amin'izao tsika miteny zao. Midika zany fa raha ampiary ny lalàna amin'ny article 42 io dia tsy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina irery ihany no tratra ary tsy ireo malagasy izay monina ny Frantsa na malagasy eto Madagascar fa ny gouvernement ray manontolo mandrafitra ny fitondrana Andry Rajoelina dia tsy maintsy mirodana satria ireo dia mizaka zao pirenena vahiny daholo. Monsieur Babou sy Monsieur Soali dia mieritreritra lalina mahakasika ny voka-dratsy ateraky n'io fampiaran'io lalàna io satria sarotra ho an'ny malagasy ny hiaina ao Madagascar raha ohatra ka very tanteraka ny zoany zareo. Ho an'ny Monsieur Soali manokana dia manahy mafy izy amin'ny resaka fividiana tany sy ny lova sy ny fividianana zavatra eto Madagascar. Ho an'ny Monsieur Babou manokana dia sarotra aminy ny mieritreritra hoe ianao gasy reny gasy ray dia tsy manana zo intsony ividy na ivarotra zavatra eto Madagascar ary tsy manana zo intsony ny hipetraka Madagascar fa tsy maintsy mangataka visa. I Monsieur Babou manokana dia nandefa hafatra mivantana amin'ireo antoko politika mpanohitra indrindrandrindra mahakasika ny voka-dratsy ateraky ny fampiarana ity lalàna ity. Ny voka-dratsiny dia zao: ireo mpantoko politika mpanohitra dia maninjika n'Andry Rajoelina amin'ny alalan'ity lalàna ity dia lasa malagasy rehetra izay monina nampitan-dranomasina na eto Madagascar dia tratra daholo, indrindrandrindra fa ireo ao amin'ny gouvernementa, ireo olona izay mandrafitra ny gouvernementa ihany. Eto am-pamaranana dia mandefa hafatra mivantana ho an'ireo antoko politika mpanohana ny fitondrana sy mpanohitra ary ny vahoaka malagasy rehetra i Monsieur Babou. Ny fampiarana ny lalàna ny ao amin'ny article 42 dia tsy tokony ho laharana mihitsy fa décentralisation no ilain'ny malagasy ary zay no lakle anankiray ahafahan'ny Madagascar mandroso. Ahoana ny hevitra antsika mahakasika zany? Tokony ampiarina ve ity lalàna 42 ity sa tsy? Azo atao ve ny mampiatra lalàna article 42 no manao décentralisation? Anjarantsika ao amin'ny commentaire no maneho hevitra. Zay ny vidéo tsika androany, azadino ny misabone ary azadino miactiver les la cloche ry ay sisiny ry fa anao mahazo notification ndray manaraka.